Firy ny isany tamin'izay? Tsy fantany izy. Tsy nisy passation. Tsisy raha fantany zany le nombre. Fa io Barahina omby omby io omby arak'andro. Dia karama amelomako gn'anako no nidirako an'io fa tsy misy fantatro. Ohatrino karamanao? Zao gn'aomby zao a trobo eo amin'ny zato lasaka eo. Izay aomby zato lasaka izay ve ianao mpiarak'andro da zo hitanao hoe nizoso ty aomby toy sy sy nisaky ny toy. Matoa anao miarak'andro mahay mamato aomby. Ka ahoana moa tsy ahalalanao an'izay omby zato izay laha tsy eo. Ka mba ia gn'olo nikohinao laha tsy niapy aomby io. Zaho ô e fa miteny fa hoe zaho tsy mahay passation omby io hoe zaho ny totaliny hahizako gn'omby angao moa fa hamaly azy aho fa tsy nisy omby tinafikolo fa omby zinara amle olo tompony nangalaka azy ka akory gny ahafantarako azy hoe mbo izao koa gny maky tavela eto. Ametrahako aomby ianao zany dia zay halala hoe zao gn'aomby aminakahy toy. Tsy haiko fa zay nitavela eo ro araka-loviko ary aho tsy nomea fahefa hoe aza misy raha hainao hono fa arak'andro avao ny hainao fotsiny. Marina izany fa anao nangalasy azy. Iza niteny an'izay? Anao nangalasy Iza azy. niteny an'izay iza? Aza hay milery kapiteny fa omby ro naboaky loza amin'ny fianakavian'ny député teo. Kapiteny miaramila sa gendarme? Gendarme. Tsy hainao zany hoe APB aomby nalaka. Ze olo nangalaka omby ro nitanako diso ta ito iny karineko fa gnisako omby zay tsy anjarako fa iaho tsy commune zao tsy commune ka tsy misy raha haiko. Tsy zavatra tsy logique zany. Hay ny logique amin'izay. Anao magnova Anao magnova voafehy hiadoka ny olona. Mba vakio moa député Mahefa. Gatrain'olo anao androany Sarao marina. Tena tsy misy mivadika zany anao. Andraso kely, alahady a. Mba hijery azy manao. Anao manoratra an'io? Mahay manoratra ianao? Iza manoratra an'io? Nampanoratiko an'i madame. Madaminao ma Madame zany nagnano an'io fa tsy izy a. Eo zany madaminao refa isaky mangalaka eo omby gn'olo. Eo madaminao isaky mangalaka eo Raha omby gn'olo. mangalaka omby gn'olo dia teneniko hoe sorato hay raha teo. Sorato Fantanao isany? agnaran'olo, agnaran'olo mangalaka zany dia sorato. Miaraka amin'ny isan'ny omby alainy. Oh. Ah. Bon. Sorasorata fahatany zany ihany mangalaka eto ihany mangalaka eto ihany mangalaka eto. Tsy raha misy mandà fa ao aby olo nangalaka io dia eto no tononareo. Hatramin'ny nangala azy tanterena. Hatramin'ny olo nangalaka tamin'ny nanaovana omby io vaky sambo voalohany. Vaky sambo. Vaky sambo ka eo aloha. Mivory olo samby nagnisokona azy voalohany. Vaky sambo. Zay. Vaky sambo. Dia efa nangalaka io olo. Iza iza nangalaka io? Iano, iano, iano. Tsy noratro. Fa isaka omby zany Tsy zaho ry mahay an'io fa compagnie no commune ry mahay an'io. Ajanony zao zalahy. Itazomisika kely ty carnet ty de avy eo. Avy eo marahana. Ka omby sisa ao firy? I madame. Omby sisa ao 89. K'ino isahinao koa ralahy amizao? Nampagnisahy ahy maly. Ia nampagnisaky anao nazy maly? Vao maly? Maly hoe isaho omby tavela eo. Iza nampagnisaky? Eh? Iza? Madamo nampagnisaky ahy. Madamo district? Eh. Satria zany tsy nagnisako omby bakabakagny io eh. Ndra olo mangalaka omby tsy agnisako azy io, voabaiko hoe aza misy raha hainao gnao fa arak'andro avao hoy kapiteny. Akory amizay Aza no misy raha nitsabako aho hainao fa matavy. Misy arak'andro raha avao hainao ka. hoy kapiteny. Eh. Tsy miala ampagnatrefinareo hely fa tsy miala e. Ha. Ampagnatrefinareo, ah, ampagnatrefinareo hely fa tsy miala e. Ho avy eo tsika marina anao. Zay mihitsy zay. Zay mihitsy. Mazava anie zany. Ino zoky tsy ho nilay aho fa beko ho nitery an'io nandigny karamako agnatin'ny telo vola tsy azoko ity. Tsy mba ho nilay aho madiniky ity laha nagnakatra omby zato zay. Tsy azonao koa karamanao zany? Mbo tsy azoko zao fa satria mandigny avao aho. K'ino tsy ho nilaisako laha nagnakatra omby zato zay aho. Fa handigny faty zay eto aho. Dia avy eo zany madaminao Sara no tonga eo an? Madamo kelena zany dia hatramo roe. Ia rehefa avy eo. Tsisy raha hainy hoy. Tsy misy raha fantatro fa tsy Fa azoko zay alain'olo ao da omeo agny. Ka farany aho fa kinga zany dia agnaran'olo roalahy fa tsy azo kitikitiko io hoe firy le olo firy le olo. Zay. Asa afaky mifamaly agnaminy aho fa ny hoe mifagnatriky resaky zany. Ia ia aby ny tadidinao nalaka olo tao? Io agnatin'ny carnet tsy misy Agnaty loso io. carnet. Fa iza ny fanjakana miaraka amin'olo regny? O zay ny ialako o! Satria tsy misy Ah olo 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 sivily mangalaka azy aminao sa fa misy miaramila? Olo sovily roa zao fa taratasy baka aia zao tsy haiko fa zao zany miala lafa misy olo hoe akory district tsy eto no kolonely ino gn'akaragnomby afarany avao satria ny baiko azy zany district hoe laha omby toy zao handeha Antananarivo e laha misy olo mangalaka eto tsy azo aboaky laha tsy magnatrika eo zahay de tsy nisy amizay zany igny fa niboaka afara omby io voalohany Lahady tsofotsandro niboahan'ny omby izay nandeha amin'ny mera Fotivolo commune Fotivolo. Dia niteny amin'izay aho, akory ty kapiteny omby ty manao an'toy, nangalaka ahy agny zay kelikely. Ha, ino koa io hainao amin'io? Kitikitinao. Arak'andro fotsiny ro hainao fa tsy misy raha hainao. Ha, hangiragna amiko an'io aho, sagnatria aminareo mividy eto. Na moa tena tsory. Eh, hanahira ahy io. Tsy misy raharahanao koa io fa arak'andro ro hainao. Mba mi, anao moa io ino zonao hahay an'io? Kay e, arak'androvitra zany zay mipetraka eo e. Ndao fa hagnazava anao lafa raha eo mafana. Mera foty volo nanday njay tsofotr'andro milahady voalohany. Mera Tsy foty haiko fa tsy volo tratriko. amin'ny vaovao zao e. Mera foty Fa volo. iagny iagny miamby anao omby io amin'ny aly. Matogn'aly. Aomby efa miditra ambala ao anie angala azy io ao tsofotr'andro milahady. Mera ny foty volo taloha. Mera foty volo taloha mera tratsy. Mera tratsy. E. Fa tsy amin'ny mera fa tsy Fa tsy amin'izao. mera henaniky io fa raha zao mera taloha. E, ao io agnatiny ao iaby io ny daty nangalany azy. Firy amin'io nanday? Tsy tratriko raha eo fa fa magnakatra omby io rozy dia avy eo malaky aho. Ka adany avao. E, fa miakatra eo omby io. Anao zany tsy nagnandro tamin'ny nangalandreo Tsy omby misy Alainy avao tsy ka misy tsisy raha natrefiko io agnatin'ny carnet ty henoko omby niboaky reo. Tsisy ka iza vao menace anie zany. E. E, aha, tsy amin'ny androany. Fa tsy Tamin'ny fisandro. voalohany. Amin'andro aly matogn'aly. E, e, Tsy fisandro. Tsofotr'andro lahady io. Fa harivariva zany. Efa harivariva. Fa tsy eo ny vatanao. Tsy araha eo aho fa zaiko reo ro arezako zany de nangalaka ahy tragno any ilay aho bakany. De miteny amizay aho hoe magnatrika ny lieutenant Laindrova brigade recherche Toliara. Hoe manao akory kapiteny omby io niboaka vao sahala amizao madame Njara nivola hoe tsy azo avoaka tsony omby io ry zamkolonely la tsy magnatrika eo ny vatako. De miboaka ino raha hainao? Tsisy raha hainao porigny eo fa arak'andro ro hainao. Ka ataoko akory iaho matahotsy. Ka tsy tsy hainao aby zany ny isaky ny omby niboaka eo. Aomby niboaka tsy haiko fa agnaran'olo Fa nangalatra fampiasa na zay lafo zany. lista. Efa agnatin'ity zany carnet ty. Io ina ny tiaviny any igny. Ny matogn'aly matogn'aly iagny miamby anao omby io. Zaha, zaho Tsisy miamby io. tsy miamby matogn'aly miaraka andro tany. Fa eo omby io Iza le miamby any omby amin'ny atoandro? Tsy arako aloha. Anjarasika magnontany ny commune amizay. Eh, tsy arako miaraka miamby miamby. Arak'andro avao zany anao? Arak'andro anazy zany dia atoandro avao gnazy. Ka ilaina hoe tsy mba fantatrao hoe ila olo miamby miamby matogn'aly. Zaho zany tsy satria misy passation mihitsy anie zany raha vilavila manahaka an'io zany ialako io dia tsy magnontany raha maro fa Atoandro, baka nagniditra ambala dia arak'andro, mipetraka ao. atoandro gnazy ny hay. Tsisy passation zany. Samy mampiditra. Vaky sambo. Vaky sambo izy teo igny. Tamin'ny voalohany io natrefiky zany io dia ary natrefiky mpitandro filamina lako nangalako agnaran'olo. Fa tafara aty zany dia efa tsy nagnatrika agny aomby mivoaka bakao. Fa le agnaran'olo ro haiko hoe iza nangalaky teto. Telezy, iano amin'ny ano, iano amin'ny ano. Zay.